3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana hatrany anaraka ny fampalalam-baovao. Olona roa indray no lavon'ny Covid-19 omaly, izany hoe tafiakatra 4,700 no maty n'ity valanaretina ity. 12 ireo tranga vaovao ka 4 amin'ireo teto amin'ny faritra Analamanga, 12 ireo tranga ahitana fahasarotana. Ary ao avy hatrany indray ny tatitry ny Ministeran'ny Fahasalamana mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19. Tranga vaovao 14, sitrany 7, nodimandry 2, isan'ireo fitiliana natao 13 sy 10. Misa 12 kosa ireo tranga misy fahasarotana raha atsinjara isa-paritra kosa ireo isa ireo. Faritra Analamanga tranga vaovao 4, sitrany 12, faritra Matsiatra Ambony tranga vaovao 4, sitrany 4, nodimandry 1, faritra Vakinakaratra nodimandry 1, faritra Tsimondrefana tranga vaovao 1, sitrany 1, Vadivavy nisy tranga vaovao 1, faritra Analanjorofy ihany koa nahitana tranga vaovao 1, faritra Iorombe tranga vaovao 1, sitrany 2, faritra Betsiboka sitrany 1. Raha ho an'ny faritra Analamanga manokana, ny distrika Ambohidratrimo no nahitana tranga vaovao 3, Antananarivo Renivohitra tranga vaovao 1, manome ny totaly tranga vaovao 4 ho an'ny faritra Analamanga. Androany no nandray ny fibaikona amin'ny mahalehiben'ny état-major-ny tafika malagasy ny général de division Saivelo Lalamonja Delphin, izay notontosaina teny amin'ny toby RTS fiadanana ny lanonana ara-miaramila vola ravoavy sy tsira Kotorsan. Nandray ny fibaikona amin'ny mahalehiben'ny état-major-ny tafika malagasy nanomboka androany ny général de division Saivelo Lalamonja Delphin, izy izay nandimby toerana ny général Rabenavoalovelo Jean-Claude, ary notontosaina androany teny amin'ny toby RTS fiadanana ny lanonana ara-miaramila fampidram-pibaikona teo amin'izy ireo. Inona fa hitondra ainga avao ny fiarovana sy fandriampahalemana ny fahatongavany lehiben'ny état-major-ny tafika, hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrana Richard androany. Miady amin'ny Covid-19, miady amin'ny asandahalo sy ireo ambana maro lafy ary ny amatsianina ny tafika malagasy no anisan'ny iraka ho tanterahan'ny lehiben'ny état-major. Fibaikona ny tafika izay andalam-panavaozana ianao izao. Anatiny ny zavatra misy miala mahazatra, anatiny tontolo vaovao noho ny krizy ara-pahasalamana mikasiky valanaretina, ary koa misika malagasy ao anaty fanovana lehibe misy eto amin'ny firenena makany amin'ny emergence ny Madagasikara. Koa mitaky fahaizanao manokana zany andray toetra rehetra mifanaraka amin'izany zava-misy zany. Amin'ny mahampitafitafy anao dia adidinao ny mampitatrany ny fandraisana andraikitra eny an-kianja, ny seza ny mafy na anaty fahavemoana sy fofokazy zany. Fa tsy sanatria tamana ny amin'ny birao mipetraka amin'ny état-major. Noho izany, andriamatoa firenena dia nanakina aminao ny fibaikona ny tafika, izay tsy maintsy ataonao vonona amin'ny fotoana rehetra hiasika ny tranga mety manotoana ny fiandrianam-pirenena sy ny firaisankina malagasy. Adidinao ny mikaroka ny hevitra rehetra anatanteraka ny fanamby vaovao, anamafisana ny fandriampahalemana amin'ireo faritra volanina. Ilaza ny lehiben'ny état-major-ny tafika vaovao fa nisan'ny laharam-pahamehana ho azy ihany koa
Ny fanomezana ny fandovandrafitra eo anivon'ny tafika. Nomboka mametraka ny rafitra paikady maharitra isika dia anisan'izany ny fametrahana andreo faritra fiarovana sy filaminana ny zone de défense et sécurité sy ireo délégation militaire régionaux izay apetraka Antsoatsy. Mitohy zany ny fametrahana ireo rafitra vaovao fametrahana andreo toby isaky ny district isaky ny faritra mba ahafahana manaparitaka andreo tafika ampandry fahalemana mba any amin'ny faritra tsirairay any mba ho famonjena andreo vahoaka ary fanaovana ny asa fanampiana azy amin'ny asa andavanandrom-piainany mba ho tafika miaro ny vahoaka ny tafika malagasy. Anisan'ny nanome voninahitra ny famindram-pibaikoana teo amin'ny lehiben'ny état-major-ny tafika izay nitontosaina teny amin'ny toby RTS Fiadanana ny Premier-ministra niaraka tamin'ny mpikambana ao amin'ny gouvernement Tamaromaro ary ny gouvernoura ny faritra Analamanga. Nofaranana tamin'ny matso ny tanterahan'ireo miaramila mba amin'ny tafika tanety Andranomasina ary Anavakapaka ny lanonana teny amin'ny RTS Fiadanana. Isaky ny renivohim-paritany no anatanterahana ny lanonana fankalazana ny 120 taona ny iverenan'ny fahaleovantena ny sabotsy 4 Jona ho avy izao. Ho an'ny tafika malagasy fanamby ny izoran'ny fankalazana ao anatin'ny filaminana sy fandriampahalemana eo amin'ny sariny Tsira Kotorson. Ny sabotsy 4 Jona ho avy izao no ankalazana ny 120 taona ny iverenan'ny fahaleovantena manerana ny nosy. Araka ny fanambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny fanambarana farany nataony tany Fort-Dauphin dia isaky ny renivohim-paritany no anatanterahana ny lanonam-pankalazana. Ny izoran'ny fankalazana ny 120 taona ny iverenan'ny fahaleovantena ao anatin'ny filaminana sy ny fandriampahalemana no fanamby ho an'ny tafika malagasy ary nambarany lehiben'ny état-major-ny tafika fa efa misy ny ezaka ahatratraran'izany ho an'ireo tompon'andraikitry ny tafika. Manao ny ezaka rehetra io moa zany tsy nitafika rery ihany raha ohatra resaka fetim-pirenena no resahana fa eo reo hery amin'ny force de défense et sécurité ozy ny teny frantsay zay angamba no ilazako azy mba azahoany ny be sy maro azy dia samy efa manao ny ezaka ny tsirairay amin'ireo entité rehetrarehetra reo manao zay ananana ny fahalemana amin'ny fetim-pirenena io manerana ny nosy. Etsy amin'ny Kianjabary Mahamasina no anatontosaina ny fankalazana ofisialy izay tarihan'ny Andry Rajoelina filoham-pirenena no sady lehibe faratampon'ny tafika malagasy. Toy ny mahazatra dia hisy ny matso lehibe izay andraisan'ny tafika anjara miaraka amin'ny zandarmaria-pirenena, ny polisy-pirenena, ny mpamonjy voina no ny firenena mbola ao anatin'ny amiana ara-pahasalamana dia ao anatin'ny fanarahana ny fenitra ara-pahasalamana no anatontosaina ny lanonana eny amin'ny Kianjabeny Mahamasina ny sabotsy fa 4 Jona 2024. Manoloana ny savorovory midika ho famonoana asina ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ratsiansa eto Madagasikara ka namoizana aina na hamaizana tranona mpampianatra miisa 3 ary naharatrana mpianatra. Ny CSS Sampanantananarivo dia manameloka tanteraka ny fihetsika feno abibiana nataon'ireo tsy mataotody. Tao anatin'ny fanambarana dia niantso ireo tompon'andraikitra mba hanokatra fanadihadiana lalina sy hanafay ireo tompon'antoka tamin'izany ny CSS. Miantso ny fitoniana ihany koa ary mitaiky amin'ny fitondram-panjakana mba hijery vahaolana maharitra amin'ireo olan'ny oniversite mba hisiny ny fitoniana maharitra ihany koa. Ao anatin'ny fanomanana ireo fanadinam-panjakana ny akamaroan'ireo mpianatra amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ireo kandida hiatrika fifaninanana hidirana ho mpiasam-panjakana. Manomana ireto farany hiatrika izany ny fitoeram-pampianarana PREKS ary ao avy hatrany ary indray ny tolotra hoentin'izy ireo.
Ny prekaisy akady fotsy dia faly miarabantsika indray izy atokantrano amin'izao takarivo izao. Ny prekaisy akady fotsy dia araky ny efa fantarantsika dia manomana fanadinam-panjakana ka ny misy amin'izao fotoana izao dia ny faradoboka amin'ny magistrat vague vaovao 8e vague dia ny magistrat judiciaire, magistrat administratif ary magistrat financier. Manarak'izay dia manomana ihany koa ny ENAM. Ny ENAM dia anankitelo amin'ity taona ity, administrateur des services financiers, dia ny administrateur civil ary ny inspecteur du travail. Fa ao koa nefany ny greffier sy ny gendarme ary ny inspecteur de police. Reo dia niveau bac daholo, greffier, gendarme ary ny inspecteur de police. Fa niveau BPC kosa dia ny agent de police. Reo maromaro vitsivitsy reo zany no man'ny prekaisy amin'ity taona ity ka ny fidirana dia 28 juin amin'ny latsinainy avy zao zany ka rovolana no manatsika azy. Ny adresy ahitanan'ny prekaisy moa dia ao akady fotsy dia ambanin'ny Shell eo akaikin'ny centre de santé Manampisoa raha midina ho any Antanomena ianao, ary raha hiakatra kosa ianao dia 500 metatra miala amin'ny 1 hectare. Ny telefôna azahoana ny prekaisy akady fotsy zany dia 033 85 788 55 33 85 788 55 na 034 13 234 20 034 13 234 20 ka manentana antsika indrindrindrindra reo le voafaka baka fa ny université moa fanotonao daholo ny vagy anankitelo dia izao ianao dia efa manomana ny hoavinao sady afaka manao téléenseignement fa mitovy ihany diplôme amin'ny téléenseignement sy neny akatso. Reo zay afaka baka greffier anao greffier, ny gendarme ary ny inspecteur de police. Fa voalaza teo koa moa fa ny niveau BPCR dia afaka manomana ny agent de police noho ny toejava misy eto amin'ny firenena dia betsaka reo mpitandro filaminana zay ho raisina zany. Fa eo amin'le bac plus 4 zany manomboka 12 taona ka hatrany amin'ny 12 taona dia ny ENAM administrateur des services financiers, ny administrateur civil ary ny inspecteur du travail. Fa voalaza teo koa fa manao faradoboka zay amin'ny prekaisy akady fotsy momba ny magistrat 8e vague zany, magistrat judiciaire, magistrat financier, magistrat administratif. Koa raha ohatra ianao lina dia miverena mijery eny akady fotsy le telefôna 033 85 raha miantso anao 788 55 na 034 13 234 20. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao, nisy ny fanompoam-pivavahana nitondrana ambavaka ny firenena malagasy ny sabotsy 12 jona teo. Renim-pianakaviana iray no hita fatomaly teny Ambatonjara Akadindratombo. Ho fankalazana ny faharaiky amby 80 taona ny iverenan'ny fahaleovantena dia nisy ny fanompoam-pivavahana nitondrana ambavaka ny firenena malagasy. Izany dia notontosaina ny sabotsy fa 12 ny volana jona teo teny amin'ny adventiste soamanandrarana ary ny alahady 20 ny volana jona tetsy amin'ny ekarandoalo. Tonga nanatrika ny fotoana ny prime ministre lehibe ny gouvernement Ratsay Christian sy ireo lehibe isan'ambaratonga ny eo anivon'ny mpitandro filaminana ary tsy diso anjara tamin'izany ny avy eo anivon'ny polisy pirenena. Mpimasy iray malaza amin'ny firaisana tsokombakomba sy mpanome ody gasy dahalo no voasambotra ny miaramila avy amin'ny ZDS Ankarafantsika ny Azoma 12 jona. Avy namitahiraka fampandriana fahalemana atao anatin'ny Fokontany sy Ambalambakisiny, commune Andranofasika, district Amboendy ireo miaramila ireo. Maloana ny lozam-pifamoivoizana izay niseho omaly teo anelanelany Betroka sy Iosy faritra Iorombe ka namoizana nampiasan'ny fahasalamana iray sy niteraka faratrana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana misa 4 menada avy ao amin'ny PNLP DLMT. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia naneho ny fiara-miolona ary nandray andraikitra mifandrify azy avy hatrany. Ny telo tamin'ireo olona 4 naratra no efa mivoaka ny hopitaly CHRD Iosy omaly andy rehefa avy nahazo ny fitsaboana sahaza. Ny iray no mbola manaraka fitsaboana ny antoerana tsy misy ahina ny aindra ny vaovao voaray androany maraina.
Raha ny mpianakaviana iray no hita fatomaly teny Ampandonjara Akadindratombo, araka ny fizahana natao dia sady voaolana no nivonoina tamin'ny fomba mahatsiravo ny tia ramatoa ity. Notsetsenandreo olon-dratsy kosin-jaza ny vavany. Araka ny nambarandreo manodidina dia mpivarotra sesikidoro sy voromailala ilay reny mpianakaviana, tsy fantatra kosa ny fiaviany. Efa naterina teny amin'ny tranopaty ny AGRA ny razana misokatra ny fanadihadiana. La fête nationale brille de mille feux chez Batimax. Du 7 au 30 juin, les remises explosent sur tous nos rayons. 5 à 70% dans nos magasins Andjahar et Tsaralalan. Pour tout achat supérieur à 2 millions d'arias, une boîte de masques offerte. Des goodies pour tout achat en ligne de plus de 300 000 arias. Ce n'est pas tout. 10 bons d'achat de 800 000 arias à gagner. Rendez-vous dans nos magasins et sur notre site web www.batimax-mada.com. Tirage le 1er juillet à 12h. Batimax, la qualité au meilleur prix. Misahotaka ny fokon'olona eny Ambatolampy tsy mahafotsy noho ny fisian'ny aditany eny an-toerany. Ny asabotsy lasa 2 dia nitokana nitondra sora-baventy ny fokon'olona sasany mba hitaky ny fialan'ny se-fokotany eny an-toerany. Voalazan'ireo olona ireo fa anisan'ny miraitsin-kombakomba amin'ny fangalarana ny tanin'izy ireo ity se-fokotany ity. Raha ny fanazavana nentiny anefa dia olona iray mpitarika fikambanana eny an-toerana no tena olana. Misahotaka ny fokon'olona ny Ambatolampy tsy mahafotsy noho ny fisian'ny aditany eny an-toerana. Ny asabotsy lasa 2 dia nitokana nitondra sora-baventy ny fokon'olona sasany mba hitaky ny fialan'ny se-fokotany eny an-toerana. Voalazan'ireo olona ireo fa anisan'ny miraitsin-kombakomba amin'ny fangalarana ny tanin'izy ireo ity se-fokotany ity. Raha ny fanazavana nentiny anefa dia olona iray mpitarika fikambanana eny an-toerana no tena olana. Tany maro ny solokina eto amin'ny fokontany maro ity, ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy ity dia be da be mihitsy. Ary madamy tany ahy mihitsy mampirisika ireo olondreo ampisarabazana ny fokontany sy ny komina satria izy nibetsaka maire nandravoravola olona maro izy tamin'izany fotoana izany kanefa ny tsy lany maire izy satria nahoana zao hoe moa nipetra no lany maire izy dia noho izany tompoko izay fokon'olona eto amin'ity fokontany Ambomarina ity dia tsy manaiky mihitsy ny anaovana tsy fanajana ny zotaninay satria ireo tany rehetrarehetra ireo dia tany manana ny tompony daholo ary matoa misy zavatra mitory sy mitsangana eo dia misy tompony teo, misy olona mpanajary teo ary misy olona efa natsangana zafindrakoto andovo azy. Raha ny nambarany ity mpitarika fikambanana ity kosa dia niavy ireo olona voan'ny Tsindriazolena no ataon'ny fikambanana taretina. Ny manoro azy ireo ny lalana tokony alehany amin'ny fikarakarana ny taratasy mahakasika ny tany sy no ajarian'izy ireo no asa ataon'ilay fikambanana. Taniara Joanarso ny anarako mitarika amin'ny fikambanana ATUNI eto amin'ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy. Ny asan'io fikambanana io zany dia tena misehatra amin'ny fampandrosoana ifotony etỳ anivon'ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy. Tafiditra ao anatin'ny asanay ny fijerena ny sehatry ny fampianarana, ny fahasalamana, ny fambolena, ny fiompiana sy ny tariny izay tafiditra ao anatin'izay fampandrosoana ifotony izay. Ny antony ijoroanay zany amin'izao fotoana izao dia naray fitarainana maro izahay mikasika aditany izay miseho etỳ anivon'ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy ary misy mihitsy moa ny fitarainana maro izay voaray mikasika an'ilay hoe fangalarana tany, fampiasana taratasy osika ary izahay amin'ny fiarahamonim-pirenenanay dia mijoro izahay amin'ny fanorona lalana amin'ireo lalana rehetra izay tokony ho alehan'ilay olona mba ahitany ny rariny sy hintsiny. Nefa amin'izay fampiasana fanorona lalana an'ilay olona izay dia misedra olana ihany koa izahay satria misy manao tsindrazolena izahay arany eo amin'ny fanaovana ny asanay, misy ihany koa ireo mampiorooro ary misy mihitsy manao menace de mort. Na ireo olona izay sedran'izany fangalarana tany izany koa dia isan'andro mihitsy no ampiakarina midina eny anivon'ireny sampandraharaha rehetra reny na ny polisy na ny zandary na ny tribunaly ka dia mitaraina ny vahoaka aty atoerana ka dia manao antsoavy zany izahay ATUNI amin'ny fiarahamonim-pirenena rehetra sy ireo manam-pahefana rehetra mba hijery akaiky ity raharaha aditany ety amin'ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy ity ary mba hanampy amin'ny fampanjakana ny rariny sy hitsiny satria dia mijaly loatra ny olona ety. Misy olona efa hatramin'ny 1968 izy no nipetraka tamin'ny tany teo
efa 3 taona zany izy no nanajara n'io tany io ary efa nanomboka ny démarche any fangatahana n'io tany io amin'ny anarany kanefa dia misy mahavita titre ilay tany izay ipetrahany zareo. Raha ny namaran'ireo mponina izay anjadiany ity kosa dia nisy fokotany mihitsy no ambadika ity raharaha ity. Efa nanomboka ny taona 70 no efa nanajary teny toerana izy ireo raha ny fanazavana fa tao anatin'ny 2 taona teo anefa dia misy olona tonga milaza ho tompon'ny tany. Efa nanomboka taratasy fangatahana rehetra tamin'ny fanjakana nefa izy ireo efa 10 taonany. Mbola tsy nisy mifampirarana tsy nisy ninina fa tonga dia fandroana tonga dia 800 no alefany androkanay mandritra ny anatin'ny 7 andro tsy maintsy miala fa tsy nisy olona ambany teny tsara hoe nanao fampirarana zany fa tonga dia fandroana no nataony dia lazainy ara fa hoe misy 10 alin-dà mihitsy ara hono no afy iza moa zany avao maty lavitsy mahafotsy avao amin'ny commune ao mindraitsy komba ratsy aminy dia président pokotany. Misy taratasy naseho ary zareo ve hoe ary zareo ny tany? Tsy nampiseho izy fandrahonana fotsiny nataony nanany zay taratasy fanajariana no any dia raha taratasy fanajariana no any fa nipasy fokon'olona fa pasy pokotany pasy commune tany amin'ny fivondronana dia hatrany amin'ny tribunal midona hatrany amin'ny tribunal le izy dia efa nidina ny avany amin'ny tribunal nanao reconnaissance teto ny amin'ny fivondronana nanao fitsirihana satria efa nangatahana le izy 9 sy tamin'ny 9 sy 2 arivo nanomboka nangataka. Olona maro no voakasika ity ady tany ity any an-toerana, hektara maro no voakasika ny antsony fitondrana mahefa mba hijery ny olana eny an-toerana ireo mponina. Entina anatsarana sy anampiana ny resaka fitantanana ny fako ary tsy hahatonga ny fako hiparitaka dia nanolotra dabapako miisa 5 ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ny PNUD ka androany no nanolorana izany teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Anampy ireo efa nanan'ny commune araka izany ireto dabapako ireto. Milehitra moa dia ahitana trano anaja izay ezaka fanaripako izay ary anao izany fako izany ao anaty daba mba hanaja ny fahadiovana sy ny tontolo iainana. Miantso ny tokony ijeren'ny gouvernement akaiky ny momba ny kariera ao Andilana Avaratra nisy olombava-bahoaka naparafaravola Rabekijana Solofoery. Nambaran'ity député ity efa misy ny manararaotra fahefana mbola manohy fitrandrahana ao amin'ny kariera isan'alina. Miantso ny tokony anokavan'ny fanjakana aingana io toeram-pitrandrahana io ny parlementaire Rabekijana Solofoery. Alotona ao anatiny ao dia nanapa-kevitra ny OMC régional anakafona an'ilay izy mba anadiovana an'ireo zavatra ireo tsy latsaka ambanin'izay ny resaka hoe ahoana ny ampandrosoan'io commune rurale Andilana sy ny distrikena farafaravolo indrindrandrindra amin'ny faritra loatra mangoro na eto Madagasikara mihitsy satria vola amina miliary betsaka ny mihodinao mba tsy teny fotsiny efa hatrany 90 miliary angamba zao ny vola mihodinao fahitako le izy hatramin'izao noho izany dia mitodika manokana fitondram-panjakana ny tenako tsy tokony ataonareo ambanin-javatra ny fijerenan'io karieran'Andilana io mba tsy jery fotsiny amin'ny madepute de Madagasikara ny tenako tratrany kereny any atsimo amin'izao fotoana zao. Inona ny tsy jerevanareo avozinareo aingana n'io karieran'Andilana io atao daholo ny procédure rehetrarehetra sokafana ny karieran'Andilana mahazo tombony vahoaka ao miasa ao mahazo tombony mpandrarà mahazo tombony commune ny distrikena parafaravola zay ny commune Andilana mba misy fampandrosoana indrindrandrindra mba misy fiatraikany aty amin'ny kitapo-bola mpanjakana anaovana tolo-dalàna izay zavatra zay azary mieritreritra tokony anaovana enquête parlementaire rehefa ela loatra ny fitondram-panjakana mijery an'io karieran'Andilana io ary tady anao proposition de loi mihitsy ny tenako hoe ahoana ny fomba azahoana tombontsoa amin'io fa tsy fa gèzeny toka amin'izao fotoana antsika amin'ny teny zao tena ja député Rabekijana amin'ny teny izay ny mpitandro ny filaminana ny mampiasa olona ao isan'alina ary miaraka amin'izany ny zareo ambonimbony ao amin'ny faritra loatra mangoro ao tena zany ny zava-misy ao ka eto monsieur le ministre eto ho anareo monsieur le premier ministre ho anareo membre
Raha ny nambaran'ny solombavam-bahoaka namparafaravola Rabekijana Solofo Ery, anisan'ny mampitaraina ny mponina ny tsy fandriam-pahalemana. Nisy ihany koa ny fienana hatrany teo amin'ny Vokabary raha oharina tamin'ny taondasy. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Mampitaraina ny mponina ny amin'ny distrika namparafaravola ny tsy fandriam-pahalemana. Na dia efa maty azy Delila kely, mbola anjakany ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fakana-keriny ao amin'ny komin'ny Morarano Kroma, hoy ny solombavam-bahoaka Rabekijana Solofo Ery, ary miantso ny depute namparafaravola mba hijerena akaiky izao toetra raha izao. Miaina tsy ampilaminana ny vahoaka any amin'ny distrika namparafaravola. Ny kidnapping any amin'ny commune rurale Morarano Kroma tena mandeha isanandro isanandro, ma 50 millions, mena sena 50 millions dia alaina le olona dia eo. Fa lasy Delila kely iny, maty ny Delila kely. Nefa ny olona ao ambadiky Delila kely mbola betsaka. Misy réseau mihitsy zany ao ambadiky Delila kely io. Ka dia miantso anareo mpitandro filaminana mba jereo akaiky ny resaka tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny distrika namparafaravola indrindrandrindra amin'ny commune rurale Morarano Kroma. Ny alabary etsy andaniny. Mikesika indray ny fambolem-bary, nisy fiananatra ny amin'ny 5,900 raha oharina tamin'ny taondasa ny Vokabary tao amparafaravola, araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Rabekijana Solofo Ery. Ny ahitany ary indrindra ny fahasimban'ny fotodrafitrasa toy ny barasy sy lakan-drano no tena antony hamampiaina ny Vokabary any an-toerana. Ny Vokabary tamin'ity taona ity dia eo amin'ny 65% eo mihoatra tamin'ny Vokabary isa-taona. Tamin'ny herintaona 65% ny vokatra azo zany tamin'ity taona ity mihoatra tamin'ny Vokabary tamin'ny herintaona, satria eo ny haintany dia eo ny fotodrafitrasa izay tsy vita. Ka iny fotodrafitrasa izay tsy vita iny ireny miala avy any amin'ny barazy, le vary, le rano, dia le canaux d'irrigation rehetrarehetra reny zany tsisy vita ny fitondram-panjakana. Ka dia reny ny tokony ho atao haingana mba hampiakatra le Vokabary. Ny vidim-bary indray dia amin'izao fotoana izao tsika amin'ny teny izao dia manodididina ny 1300 ariary à 1400 ariary. Izany hoe raha ohatra zany avadika ho vary fotsy le izy dia anoany amin'ny 2200 ariary any, 2300 ariary ny vidin'ny vary fotsy. Sopotry Madagasikara amparafaravola izay ao aloatra, ary miantso ny tokony hijerena akaiky ny lafin'ny fandriam-pahalemana ary ny fotodrafitrasa ara-pambolena simba ny solombavam-bahoaka Rabekijana Solofo Ery. Distrikan'ny Moramanga ny sitraka jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny komuna efatra manamorona ny lalam-pirenena fa 440. Fanomezana avy tamin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny angovo sy akoranafo no nahazahoana ireto jiro ireto. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Amin'izao wakatoky ny fetim-pirenena izao dia ny sitraka jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny komuna efatra manamorona ny lalam-pirenena fa 440. Tao amin'ny komuna ambanivohitra Amboasarigara no natao ny fanolorana ireo jiro miisa 400. Ka ny komun'ny Morarano, Amboasary, Bembary ary ny komuna Andangio izay samy ao anatin'ny distrikan'ny Moramanga ary manamorona ny RN44 no misitraka izany. Fanomezana avy tamin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo no nahazahoany ireto jiro ireto. Tonga tao Amboasarigara nanolotra ny fanomezana ny governora ny faritra loatra Mangoro, ny solombavam-bahoaka ny RD vao fito Moramanga. Efatra zany ato anatin'ny distrika Moramanga izay manamorona ny lalam-pirenena fa 440 indray zany no nisitraka ny jiro lampadaire avy amin'ny fitondram-panjakana, avy amin'ny alalan'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo. Ngamba tsy hivina kely fotsiny fa efa nisy ny talohan'izao ho an'ireo commune anankidimy izay nanamorona ny lalam-pirenena faharoa. Tamin'izay moa dia 90 ny azo ary amin'izao indray zany dia efa niakatra 200 ho an'ireo commune efatra ireo zany. Ka mahasolo tena ny vahoaka ny tenanay dia makasitraka makatelina ny fitondram-panjakana izay, satria dia mirosotrany amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Ary antsika tsara moa zany resaka fahazavana zany fa dia zany dia anisan'ny andrandrain'ny olona aty ambanivohitra zany. Ary amin'izao fotoana izao moa zany dia manateraka an'izay velorano fanomezana fahazavana mamaimpoana izay ny fitondram-panjakana dia isoranay ato anatin'ny distrika Moramanga zany. Manantitra ny fisaorana sy ny fankasitrana ny fitondram-panjakana izay tanàn'ireo Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina amin'ny fanolorana indray ny jiro
ho an'ny commune efatra atao amin'ny lalam-pirenena fa efatra amby efapolo raha voanahazo ihany koa le commune 10 ao amin'ny lalam-pirenena faharoa. Noho izany dia tretrika tokoa ny faritra Alaotra Mangoro amin'ny fahataterahany ny velirano dia ny fahazavana manatona ny vahoaka ary aty ambanivohitra izany. Nakasitraka ny fanomezana hazavana ho an'ny commune efatra manamorona ny lalam-pirenena fa efatra amby efapolo ny solitena ny ben'ny tanàna. Sao fahatongavan'ny jiro na ny éclairage public izay nomeny fitondram-panjakana zao eto amin'ny commune ambanivohitra Amboasarigara dia saorana ny fitondram-panjakana izay tarina Andriamatoa Rajoelina satria raha ny marina tokoa dia ity commune Amboasarigara ity dia azo lazaina be velarana ato anatin'ny district Moramanga ary fandalovan'ny olona tsy tapaka mihitsy ny avy any Antananarivo makany Ambatondrazaka makany amin'ny commune Firenena tao anatin'ny aizany izany teo aloha ary natahorana tokoa ny resaka fandriam-pahalemana. Ankehitriny kosa dia mazava ny lalana no ireo zavatra napetraka ireo dia mino sy mananteny izay fa ao anatin'ny fiainana. Taorian'ny fanolorany ireto jiro ireto dia nisy ny fitsidiany ireo biro-panjakana vitsivitsy tao amin'ny commune Amboasarigara toy ny hôpitaly, ny EPP sy ny lycée ary ny bourgade ny gendarmerie pirenena. Nandritra izany no nahitana fa saika efa antitra avokoa ny ankamaroan'ireo foto-drafitr'asa-panjaka ka nisy amin'izy ireny izay no nandraisan'ny governoran'ny faritra fanapa-kevitra Avozy na avy hatrany. Ho fanohanana ny asa sosialy tanteran'ny fikambanana AAM dia anatanteraka bazar des mamans izy ireo ny alakamisy 4 Jona ho avy izao izay atao eo amin'ny tokotanin'ny FJKM Ambatonakanga eo amin'ny sarin'ny Tsira Kotorsan. Misedra fahasahiranana ireo fikambanana mpanao asa soa ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Ho an'ny fikambanana AAM manokana dia ahatanteraka hetsika fitadiavam-bola no vahaolana entin'izy ireo ahafahana maneho ny asa toy ny fanohanana ireo marefara-pivelomana jamba, voan'ny homamiadana ary ny be antitra. Entina hanohanana ny asa sosialy tanteran'ity fikambanana ity dia natanteraka bazar des mamans ny alakamisy 4 ny volana Jona ho avy izao eny amin'ny tokotanin'ny FJKM Ambatonakanga. Association Accueil Madagascar na AAM zany dia hanao bazar des mamans amin'ny 4 Jona 2024 ao amin'ny trano eva ao amin'ny FJKM Ambatonakanga manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 9 ora maraina ka manasa ny rehetrarehetra zahay tsy sakanavaka vahoaka ny Tananarivo satria ampovoany be io mba ho tonga ifanotrona satria ny AM zany dia manao karazana levée de fonds amin'io satria zany zay manao activité sociale be mandeha manome sakafo an'ireo association ana jamba manome zavatra an'ireo ankizy tratran'ny cancer ho an'ireo zaza maditra etc reo antitra reo be antitra dia tena mila zany manao levée de fonds dia zay zany mba manasa anareo menakavy mba ho tonga ampifaliana iarahana ifanomesa-tanana satria fievanana ny zava-dehibe ny association Accueil Madagascar moa zany dia fantatrareo fa manao ho fenitra ny fihavanana ary ny fihavanana ny soatoavina malagasy zay ampitaina nireo vadina ambassadeur sy ny consul kalam-pihavanana dia manasa ny rehetra zany mbola tonga mbola misy tanto betsaka azo atongavana dia mba tongava dia contact zany amin'ny 4 Jona manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 contact zany raha ohatra misy olona tokony ho avy dia jereo ny 034 19 661 54. Ny AM izay manamafy ny tokony hanamafisana ny tsy havanana eo amin'ny samy malagasy ao anatin'izao vanim-potoana isian'ny krizy ara-pahasalamana, ara-toekarena ary ara-tsosialy vokatry ny valan'aretsina Covid-19 izao. Laharana faha-efatra farany tao amin'ny vondrona C nisy azy ny maki A7 vehivavy tany Monaco, France nandritra ny fifanitsanana isam-bondrona tamin'ny lalao iadina tapakila andehanana amin'ny lalao olimpika. Faharesena 3 tamin'ny lalao 3 Norbert Rakotomalala. Tapitra treo ny nofinofin'ny maki A7 vehivavy ho an'ny lalao olimpika any Japon afaka 2 volana eo. Faharesena 3 tamin'ireo lalao 3 natrehany ny vokatra azy ny maki de Madagasikara nandritra ny lalao fifanitsanana ho an'ny repesage edina tapakila andehanana amin'ny lalao olimpika. Laharana faha-efatra farany ny maki taorian'ny fifanitsanana isam-bondrona
zay tao amin'ny vondrona C no nisy azy. Ila Frantsa no nitarika tao amin'io vondron'io dia zareo Colombiana ny faharoa ary ny Hong Kong ny fahatelo ary fahaefatra ny Maki de Madagascar. Teo amin'ny lalao voalohany dia nomotsan'ny La Frantsa tamin'isa mavezatra 7-20 no otra ny Maki. Azo lazaina ho lojika ihany io voka-dalao io raha ny avy teknikan'ny ekipa roa tany jerena. Teo amin'ny lalao faharoa dia mbola resin'ny Hong Kong tamin'ny elanelany isa 7 ny Maki de Madagascar 7-12 ary teo amin'ny lalao farany dia lavon'ny Colombie tamin'ny isa 12-7. Totosan'ny farany herinandro tetsy amin'ny Paka Bolodrone nampita tafika ny lalao fanokafana ny taom-pilalaovana 2024 izay nokarakaran'ny Fédération Sport Boule de Madagascar FSBM fanadihadiny iarahana amin'ny Norberg Malala. Tonga marobe ireo mpilalao tsipoka nety be avy amin'ny ligue paritra valo namaly ny antson'ny FSBM na ny Fédération Sport Boule de Madagascar niatrika ny Grand Open ho fanokafana ny taom-pilalaovana 2024. Teo amin'ny skady senior lehilahy dia natratra 7-7 ny mpandray anjara ny junior 5-30 ary ny vehivavy 7-20 ny vétéran 2-30. Ambaran'Andriamatoa Andria Lemirovason Amir Moez filohan'ny FSBM fa nosokafana tamin'ny mpilalao rehetra tsy akanavaka ity faninanana fanokafana taom-pilalaovana ity. Zany hoe androany tokoa ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pilalaovana 2024. Izy ity moa zany tsara ho marihana fa fanetsiketsehana andreo le joueur zay fa somary natoritory zany fa tsy dia nazotozoto lalao intsony sy ireo club zay hoe fa varimbarina tany zay mihitsy no antony nanaovana an'izao faninanana zao ka natao mihitsy zany zao faninanana zao hoe mba tsy nitadiavana lisansy aloha fa mba ahafahana rehetrarehetra mandray anjara fa ny zavatra tsara ho marihana fotsiny zany tournoi rehetrarehetra oriana zao dia fa tsy maintsy mila lisansy avokoa ka manaingan'ireo le mpilalao rehetrarehetra zany sy ireo club rehetrarehetra mba hiantso aty amin'ny fédération mba ahafahana mikarakara ny affiliation sy ny lisansy ny zareo. Ny zavatra hita taratra fotsiny moa zany amin'izao hita fa dia mavitrika tokoa fandraisana anjara zany hoe manomboka miverina tokoa le mpilalao rehetrarehetra zay tsy nilalao maromaro zay satria hitantsika any amin'ny njato ekipa latsaka kely fotsiny ny homme senior fa raha ny fitambaran'ireo zany miaraka amin'ny dame sy ny jeune sy ny vétéran tafiditra any amin'ny 250 ny ekipa mahery ihany tsika ka zany manambara fa hoe tena hoe mavitrika daholo ny olona fandraisana anjara amin'ny filalaovana ity pétanque ity ka zay ngamba mahatoky fa hitombo foana satria mbola vitsy any akeny tonga avy any amin'ny faritry akoatra ny vakina karatra zay nahatonga no any amin'ny 30 ekipa fa ny akoatran'izay dia vitsivitsy kely ihany no tonga fa mbola juste solotena fotsiny nalefan'zareo zany hoe tsara marihana ihany koa fa nahatonga mpandray anjara tao ny ligue valo rehetrarehetra manerana ny nosy ka fanantenana zany dia any amin'ny coupe de Madagascar ngamba tsika tena hoe verina tanteraka zany lazan'ny pétanque eto Madagasikara. Raha fariparitana efa nilazan'izay any ianao manahoana zany no mendriky ny fandaharam-potoana na eto toerana na ny vilany ho an'ny tsipoka nety be. Ny mikasika ny fandaharam-potoana zany hatreto akoatran'izao match d'ouverture zao dia ny coupe de Madagascar zao nieritreretina hoe atao afaka ray volana io zany ny toerana mbola tsy fantatra hoe na eto Analamanga na any vakina karatra na any Atsinanana fa mbola efa presaka moa zany satria mangataka koa ireo ligue sasany ireo zany hoe mba atao any amin'ny ligue any amin'ny faritra any le izy fa mbola efa presaka zany zay hoe aiza ny tena toerana anaovana azy fa ny programme akoatran'izay misy any le championnat de Madagascar homme senior zay eritreretina atao any amin'ny voalohan'ny septembre fa saingy kosa miandry ny confirmation ny daty zay anaovana championnat du monde zany zay daty zay mbola ho any amin'ny fédération internationale dia miankina amin'io zany toy ny organisation rehetrarehetra amin'ny manaraka satria any amin'ny voalohan'ny volana jolay angamba tokony ho azo zay daty zay dia eo zany mamoaka le calendrier final amin'izay zany amin'ny taom-pilalaovana 2024 zay.
isan'ny nedvina mafy andre matofilo tao anatin'ny fitantarana hoe tsika nandalo teteza mihitsy tao amin'ny tsipikanety be any fiverenana amin'ny masters izay anisan'ny fananana goavana andraisa Madagasikara anjara foana tany velany manahoana amin'ny mahakasika azy zany hoe azo volazany hoe tsara dia tsara aloha zany ny fifandraisan'ny FSBM sy ny eo amin'ny sehatra international zany aloha zao fa ho hitantsika eo ihany moa ny toyiny fa hoe raha fahafantarana azy aloha zany dia fa tokony tafaverina tanteraka amin'ny match rehetrarehetra amin'ny international atsika fa ny fandraisana anjara moa zany satria tratran'ity le aretina Covid-19 ty dia mbola tsy afaka nandray anjara atsika tamin'ity taona ty fa firenena vitsivitsy kely tany Europa fotsiny no nanao masters fa manantena angamba ny tenako fa amin'ny taona ho avy tsika tokony fafa-invité ao anatin'izany masters sy trophée d'équipe zany fa ho hitantsika moa zany fa mandeha foana zany fampiresahana ary tena hoe fa nahazo valiteny mahafa-po ihany moa zany zay fa miandry tena hoe fandraisantsika anjara tanteraka mihitsy zany zay vao tena hoe miconfirme hoe tena hoe aotsika zay ngamba ny azo lazana azy toloran'ny FSBM valy hoe tsy ray tapitrisa ariary ny mpandresy teo amin'ny sokady senior lehilahy afaka ray volana eo dia hiatrika ny faninanam-pirenena indray ny FSBM. Dia iny vaovao ara-panatanjahanteny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity manome fotoananao amin'ny manaraka indray velomatoko 3X nanolotra anao teo ny vaovao